Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray, henointsika ny tenin'Andriamanitra ary azontsika miverina izany amin'ity anio ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika ary ny fampielezana avy amin'ny Fanahy Masina. Amen. Talata 2 septambra 2025, hibanjinantsika ireo hevitra manao hoe Velon'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Izaho tia an'i Jehovah satria efa nandre ny feon'ny fifonako izy. Satria efa nanongilana ny sofiny tamiko izy, dia hiantso aho raha mbola velona koa. Anefa nivadiko amin'i Jehovah aho, eny atrehin'ny olona rehetra, dia eo an-kianjan'ny tranon'i Jehovah, eo afovoanao, ry Jerosalema o. Aleloia. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Andriamanitra Tomponay ô, Andriamanitra hafa loatra Ianao, koa mendrika hoderaina sy hankalazaina ary omem-boninahitra mandrakizay, ary tsy misy manakana Anao haneho izany noho ny herinao sy ny asanao. Misaotra Anao izay noho ny finoana nomenao anay hivelomanay. Tompo ô, mahatsiaro ny fahadisoanay koa izahay, vao mifona Aminao, vonoy ny fahadisoanay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha heno sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay, ka ilazana fa velon'ny finoana izahay. Mitenena Tompo, fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofiaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao any Epistily soratan'i Jakoba. Jakoba toko faharoa, ny andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-26. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Tsy nohamarinina tamin'ny asa va Abrahama razantsika tamin'ny nanaterany an'i Isaka zanany teo ambonin'ny alitara? Hitanao fa Niara-niasa tamin'ny finoana ny asany, ary ny finoana dia notanterahany tamin'ny asa. Ary tanteraka ny Soratra Masina manao hoe, Ary Abrahama nino an'Andriamanitra, ka nisainy ho fahamarinana izany. Ary natao hoe sakaizan'Andriamanitra izy, koa dia hitanareo fa hamarinina amin'ny asa ny olona. fa tsy amin'ny finoana ihany. Ary toy izany koa Rahaba janga, tsy nohamarinina tamin'ny asa va izy tamin'ny nandraisany ireny iraka ireny sy ny nampandehanany azy tamin'ny lalan-kafa? Fa maty ny teny raha tsy misy fanahy, ary maty toy izany koa ny finoana raha tsy misy asa. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anao. Ny mofonaina vakiana tamintsika teo, Jakoba toko faharoa, ny andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-26. Izay epistily nosoratany nanamafisan'ny fahafoanan'ny finoana tsy misy asa. Hamarina amin'ny asa ny finoana. Tsy mifangarika amin'izay ambaran'ny epistily eto ny foto-kevitr'i Paoly hoe, Koa amin'izany dia ataontsika fa finoana nanamarihina ny olona fa tsy asan'ny lalàna. Momba ny finoana arahana asa. Tena mifameno ry havana. Ary hamafisin'ny epistilin'i Jakoba ny hoe asehoy amin'ny asa na hamarino amin'ny asa ny finoana. Inona no hafatra ho antsika? Tanterao sy ankatoavy ny tenin'ny Tompo. Izany ry havana. Tanterao sy ankatoavy ny tenin'ny Tompo. Mandray an'i Abrahama ho ohatra ny mofonaina amin'ireo andininy ireo. Raha vao nandre ny teny sy ny baikon'ny Tompo i Abrahama dia nihetsika, nanatanteraka ary nankatò. Izany asa sy hetsika ary fandraisana andraikitra tsy ampisalasalana izany vokatry ny fandrenesan'ny tenin'ny Tompo izany no atao hoe asan'ny finoana. Nankatò i Abrahama fony izy nantsoina niala tany Ora. Hita izany tamin'ny nandrany azy hanao fanatitra an'i Isaka. Ankatoavy ry havana sy ampiharo eo amin'ny fiainana sy amin'izay atao ny tenin'Andriamanitra renao, dia ho hamarinina amin'ny asa ny finoanao. Fa i Jesoa Kristy koa dia nankatò ny Rainy hatreo amin'ny hazo fijaliana. Ary zava-dehibe ny zontsika mahafantatra an'izany. Hamarino amin'ny asa ny finoana. Ka izao, aza mamono ny finoana. Voalaza amin'ny andininy 26 izany ry havana. Ary maty toy izany koa ny finoana raha tsy misy asa. Maty ny finoana raha tsy arahantsika hetsika sy asa, na avadika ho asa, na ampiharina ka azo tarafina eo amin'ny ataontsika sy eo amin'ny toetrantsika. Izany hoe eo amin'ny fandraisantsika andraikitra dia ampifanarao tsara amin'ny Tenin'Andriamanitra izany. Finoana no entin'ny Tenin'Andriamanitra saingy raha tsy mampihetsika antsika izany dia finoana maty ka tonga mamono finoana isika. Saino izany ry havana, ahazoana mandinika ny Tenin'Andriamanitra ary Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra Anao noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny amin'ny finoana izay hamarinina amin'ny asa, amin'ny fanatanterahana sy fankatoavana ny Teninao Andriamanitra, sy ny tsy famonoana ny finoana. Jesoa, misaotra Anao izay ny amin'ny asa nomenao anay. Tahio izany ary ampaherezo izay hanao asa tsara hijoronay ho vavolombelonao fa avy Aminao izany, ka hanatanterahanay ny adidy nomenao anay hamelomana ny ankohonana. Omeo asa ny mitady izany, ary velomy ny fikasana tsara rehetra. Tompo ô, vavaka aminao izahay ho amin'ireo marary mila ny vavakay, atsory ny tananao hanindry ny rofy sy ny aretina rehetra, tohano ny asa fitsaboana. Tompo ô, atanjao ireo azon'ny manjo, tohano ireo mareso zokiolona sy ny sahirana, tsinjovy ireo any am-pigadrana, mitahia anie amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezinao anay amin'izay ataonay sy ny fikasanay tsara rehetra. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahana izany, miaraka amin'ilay vavaka nampiombonina anay manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafana amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ary tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika izay efa tia antsika ka ame antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara tamin'ny alalan'ny fahasoavana, Ampiona ny fonareo ary hampahery anareo hanao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.